Miantso ny vahoaka malagasy hanohana ny fizorana makany amin'ny fampihavanam-pirenena ny ao anatin'ny HVM Antsiranana. Izay moa ny fanehoan-kevitr'izy ireo tamin'ity andro androany ity. Ny rantsana HVM izay nanambara fa tokony ho taperina hatreo ny adilahy politika, ny fampandrosoana no tokony himasoana. Efa lasa ny fotoanan'ny adilahy politika sy ny fifanenjehana. Fotoana isian'ny fiaraha-mientan'ny tsirairay hiaraka hampandroso an'i Madagasikara izao. Io moa no fanambarana izay nentin'ny Papa Soulé, filohan'ny Zanakavaratra sady mpitarika ny rantsana HVM Antsiranana androany. Tsy misy mahazo tombotsoa amin'ny fambolena korontana ndraiky fihantsiana ady ndraiky fialonana eto amin'ny tanindrazana iaraha-manana ity. Ndao tsika hanao tongotra miara-mamindra, soroka miara-milanja, tanana miara-mibata, Saina miara-mandinika amin'ny fampandrosoana firenena izay efa hitantsika fa mandalo fotoan-tsarotra koa ny firenena amin'izao fotoana izao. Niantso ny vahoaka malagasy hanohana ny fizorana fampihavanam-pirenena ny tenany. Ho azy, ilaina ny fehasamihafan'ny hevitra mba hanatsarana ny zavatra. Niantso amin'ny hisian'ny fifaninanana masina kosa ny tenany mandritra ny fifidianana ben'ny tanàna ho avy io. Andao tsika hanao fifaninanana masina. Ka zay nahavita soa be ny vahoaka, anjaran'ny vahoaka mitsara azy fa ny HVM Antsinanana dia efa vonona handresy amin'ny fifidianana kaominaly ho avy izao. Manana herijika maro ara-toekarena afaka hampandroso an'Antsiranana sy Madagasikara ny faritra Antsiranana teo aloha, hoy kosa ny minisitry ny fitaterana Ulrich Andriatiana izay sady coach regional Diana ho an'ny antoko HVM. Efa maro hoy izy ny tetikasa fanarenana ny ara-toekarena an'Antsiranana andalam-panatanterahana amin'izao ka isany amin'izany ny fanamboarana ny seranan-tsambo ao an-toerana, ny Nosy Be ary ihany koa ny lalana mampitohy an'i Ambanja sy Antsiranana. Nanatanteraka nofon-kena mitam-pihavanana tao anatin'ny firalana tanteraka ny HVM Antsiranana tamin'ity androany ity teto amin'ny LMA Ampefiloha. Nanafana ny fotoana moa i Vaiavy Sheila ary nampiavaka ny ny fampisehoana ny kolontsaina avy amin'iny faritra avaratry ny Nosy iny.